Eto amin'ny Akany Sofonenako Ivato no misy an'i MC Lafatra tompokolahy sy tompovavy. Mankasitraka an'ny mpanambady aloha ny tenako izay niantso anah hikabary amin'ny andro lehibe indrindra eo amin'ny fiainan'izy ireo dia ny fanambadiana. Mahafinaritra satria tany Allemagne ny zatovovavy no niantso anah taty Madagasikara hoe MC Lafatra hody any an-tanindrazana dia ianao no antsoiko hikabary amin'ny andro lehibe indrindra ny fiainako. Ary ny tena zavatra tena mahafinaritra anah tompoko lahy sy tompovavy dia izao, ny vodiondry fanambadiana ara-pomba malagasy izay ihany no tanterahana nandritra an'ity tontolo andro ity. Tena fanomezam-boninahitra an'i Madagasikara izany an, fanomezam-boninahitra ny fianakaviana izany an, fanomezan-kasina sy soatoavina maha malagasy izany tompoko lahy sy tompovavy. Ka eto aho dia mitodika manokana Ho anareo mipetraka any Allemagne, any France, any Paris, any Eropa rehetra rehetra, any ampitan-dranomasina, eny fa na dia any Chine ary ianareo, efa tena be dia be no miantso an'i MC Lafatra ny avy any, dia aza misalasala ianareo a, aza miandry tena ora farany vao mamandrika ny daty fa dia tena omeko voninahitra, omeko haja ary tena fahatsiarovana farany izay mahafinaritra no atolotra anareo amin'ny andro lehibe indrindra amin'ny fiainanareo. Ary eto ihany koa dia manamafy ho antsika rehetra rehetra mpanaraka ny pejy, ho anareo mankafy an'i MC Lafatra, dia ny hoe misaotra sy mankasitraka anareo misafidy ny matihanina hatrany fa tsy ho anenenanareo. Hilamin-tsaina ianareo, ho feno fahatsiarovana mahafinaritra, ho henin-kajy am-boninahitra ny lanonanareo. Ary ny ahy moa ny teniko foana dia izao hoe ze rehetra rehetra lalovako dia mametraka ao aho lanonana mihaja, amin'ny toerana mihaja, otronin'olona manan-kaja, mba fahatsiarovana mahafinaritra be. Koa aza misalasala ary tompoko ianareo a, misafidy an'i MC Lafatra et compagnie ianareo any Eropa rehetra rehetra, Allemagne, France, Paris, ny any Chine sy ny tariny, afaka mifampiresaka amin'ny WhatsApp tsika, afaka miresaka amin'ny tambazotra serasera dia alamina ny zavatra rehetra rehetra. Dia tongava soa ny andro malaza, enga anie ho tanteraka ny fanirianareo, misaotra tompokolahy, mankasitraka tompokovavy.